Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo. Ny pejy marika 16-15. Miaraka amin'ireo ekipa mpanohana izao asan'Andriamanitra izao a dia manana fikasana izara baiboly 5000 ho an'ny malagasy 5000 amin'ny taona 2020. Baiboly tahaka ny ity ampelatanako ity, izany hoe amin'ny teny malagasy a, dika teny protestanta ary misy ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao. Inona no antony nahatonga izay tetika asa izay? Arao ny ity tantara ity e. Tany amin'ny kommune ambanivohitra Manaratsandry, distrikan'ny Marovoay no nisehon'ny tantara ary tantara marina izao lazaiko manaraka izao. Nisy tanora iray izay tao amin'ny fiangonana nentiko, lahatokana izy io a ary efa maty ny rainy. Nefa tamin'ny faraparan'ny volana May 5/18 dia mbola maty tampoka ihany koa ny reniny. Izy rery izany sisa no hiatrika ny fiainana. Ny andro manaraka ny nahafatesan'ny mamany a dia nalefa ny fianakaviana tany amiko izy hoe mandehana mankany amin'ny pastera mba manarina ardi sy mahazo fampahirezana. Rehefa tonga tany amiko izy dia nanontany azy aho hoe inona ny zavatra azoko atao mba hampitony ny alahelonao fa ho ataoko raha vitako. Nieritreritra kely tao izy dia namaly hoe mba te hanana baiboly sy firano pastera. Somary sanganehana ihany aho satria tsy nanana afa-tsy baiboly sy firano dia ny baiboliko sy ny firanako. Kanefa moa noho ny teny izay nataoko a dia nomeko azy ireo baiboly sy firanako ireo ary dia tsy nananao. Herinandro taorina an'io moa dia niakatra tany Antananarivo aho ary tany no nikasa hoe hividy kinanjo tsy nahavoavidy. Ary herinandro manaraka an'io koa dia lasa nandeha niatrika fiofanana pastoraly a tany Amerika, tany Texas. Nisy pastera avy any Chine mpiara-miofana taminay gaga be fa maninona ho ny any tsy manana baiboly? Pastera ve ozy izy ianao dia tsy manana baiboly? Nazavaiko tamin'ny moa ny zavatra nitranga dia nalahelo indray izy ary nanontany hoe fangany olona any aminareo tsy mahavoavidy baiboly? Eno iaho, indrindra fa nitanora any ambanivohitra. Dia rehefa nifarana ny fiofanana nanome vola ho ahy izy ary niteny hoe hividian'ny baiboly iny a dia zarao amin'ny kristianina ho fiangonana izay misy anao a izay tsy manana baiboly. Rehefa tonga tany Madagasikara aho dia tonga dia nividy baiboly ary ilay baiboly mifono misy fermeture sy misy firana mihitsy no nividiko. 50 isa moa no novidiana satria io ny takatry ny vola nomen'ilay pastera namana avy any Chine. Rehefa tonga tany Manaratsandry aho dia nambarako tamin'ny fiangonana hoe misy an'ireto baiboly reto a azo hozaraina amintsika, koa dia misy an'ireto taratasy kely reto aho ho fenoinareo ho an'izay tia azo ilay baiboly a misy firana sy fermeture. Tsy nampoziko nefa ny zavatra nitranga fa olona teo amin'nyroanjato teo eo no namen'ilay taratasy ary na dia ny kristianina ivelan'ny fiangonana izay nisy azy dia nisoratra anarana ihany koa. Dia nataona ivadi ny fisafidianana hoe iza no omena, koa dia isaky ny alahady a dia nisy olona folo no tononina hoe ireto indray no mahazo baiboly amin'ity herinandro ity. Dia nofanina isaky ny ariva ireo olona folo ireo ary nandritra ny herinandro a ka rehefa tapitra ny faran'ny herinandro dia nomena azy ireo amin'izay a ilay baiboly. Ary dia nisy video kely foana natao isaky ny faran'ny fiofanana dia nalefa tany amin'ilay pastera namana ny Chine moa io video kely io. Dia nandritra ny 5 herinandro a dia izay an-trano natao nizaranareo baiboly 50 ireo. Ireo olona 50 tsy nahazo dia tena nampahonena, kanefa moa dia 50 ihany no teo ampelatanana. Noraisiko ny lisitr'ireo olona ireo ary nambarako hoe eto am-bavaka fa any aoriana any andefasako baiboly aty anareo. Ho an'Andriamanitra rery any ny voninahitra ny amin'izay rehetra voalaza teo. Araka izany a dia resy lahatra izahay fa tsy any Manaratsandry any no misy kristianina izay tokony andefasana baiboly fa tena hoe manerana ny Madagasikara mihitsy. Ary izay no nahatonga ity tetika asa ity hoe baiboly 5000 ho an'ny malagasy 5000 manana taona 2020. Koa dia manao antsoavy izahay a ho anao izay mpitondra fiangonana na inona inona anaram-piangonana misy ianao a fa mety hoe mpitandrina ianao a na pastera na pastora na katekista na evanjelisitra fa mpitondra fiangonana ianao ary manana sary ahafahanao manam-profony izany a dia aza misalasala manoratra anarana amin'ny roy a izay alefanay a eo ambony eo. Rehefa tonga aty aminay ny mombambanao a dia ifandrehanao a any telefonina izahay dia avy eo a alefanay any aminao a ireo baiboly ireo ary izay ihany koa ny antoka ny fre andefasana azy. Rehefa tonga ambony ilay baiboly a dia izao no ataonao. Voalohany a izara taratasy ianao
ho an'ny kristianina rehetra amin'ilay fiangonana izay misy anao a, dia hoe iza ny mangetaheta, iza ny lina, iza ny te anana ilay baiboly. Dia avao rehefa mivery ireo taratasy ireo a, dia misafidy ianao zany hoe iza no omena ilay izy. Mety hoe baiboly 30 zany ohatra no alefanay a, dia hisafidy olona 30 ianao zany a omena ilay izy. Ka ireo olona 30 ireo a dia hofaninao tsy folofolo mandritra ny 3 andro ny fiofanana ho an'ilay groupe anankiray. Dia efa misy ihany koa boky kely izay ho alefanay a taridalana ho an'io fampiofanana io, izay anofanana ny amin'ny hoe ny tantaram-pamonjena, ny antony nahafatesan'i Jesosy teo am-ponoana sy fijaliana sy ny fitsanganany a, miresaka ny amin'ny fahatraisana an'i Jesosy, ary ny fahatelo a dia niresaka hoe ny mahasarobidy a ny fiangonana. Izay zavatra telo izay a no ampiofanana zany a ho an'ilay olona amin'ny mahampitondra fivavahana anao a, dia afaka manatsara ianao a na manamboatra ilay fanofanana fa taridalana fotsiny ihany a izay omenay. Kanefa tsy maintsy mandeha tsy folofolo ny fampiofanana. Dia rehefa vitanao zany ilay groupe anankitelo ohatra raha 30 nalefanay taminao a, dia amin'ny farany dia makasary ianao miaraka amin'ireo olona 30 ireo a izay nahazo an'ilay baiboly, dia alefanao averinao aty aminay a izay sary izay a. Dia rehefa avy eo a ho an'izay olona mbola tsy nahazo a amin'ny taona manaraka, dia afaka mbola mandefa aminao indray izay a raha ohatra ka milamina tsara arak'izay ilay izy. Koa dia manentana antsika ary havana aza misalasala fa maimaim-poana daholo a no izarana izany baiboly izany. Ary raha misy koa amintsika hoe izay mba te handray anjara, izay mba te hiditra ho isan'ny mpanohana na hoe handray anjara briky na dia kely ihany aza amin'izany tetikasa izany a, dia raisina tanandro koa ianao a. Misy roa ihany koa io ahafahanao miditra ho ekipa mpanohana ity tetikasa ity a, dia ho alefanay aminao daholy a ny andinindininy rehetra makasika any amin'izany hoe ahoana ny atao a momba ny tetikasa io raha te handray anjara ianao. Dia ho an'Andriamanitra rery ihany ny voninahitra. Amen.